Vavaka azo vik-herinandro ho an'ny fanomanana ny JMJ Madadis. Herinandro fahaefatra. Vavaka ho an'ny tanora miaraka amin'i Masindahy Don Bosco. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hohamasinina sy hotiavina anie ny fo masin'i Jesoa ao amin'ny tabernakla manerana an'izao tontolo izao. Mandra-pahatapitra izao tontolo izao. Deraina sy ankalazaina mandrakizay anie ny fo masin'i Jesoa anio sy mandrakizay. Masindahy Don Bosco. Mivavaha ho anay. Andriamanitra Trinite Masina ô, misaotra Anao izahay tamin'ny nanomezana anay an'i Masindahy Don Bosco ho Ray mpiaro ny tanora. Miaraka aminy izahay no mangataka ny handrotsahanao ny fahasoavanao ho an'ireo tanora mijaly, marary, mahantra, tsy an'asa, manahy sy matahotra ny ho aviny, ao anatin'ny fisalasalana, very fanantenana, kivy tanteraka, mamoy fo, tsy manan-kianteherana, voasariky ny mpamandratsy, tsy manana modely alain-tahaka, very fanahy mbola velona, kamboty, diso lalana, voafitaka, miaina anaty fahotana. Tsy misy mpitia, voafonja. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay no angatahana izany. Amen. Rainay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, Tahaka ny namelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao azy ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro afatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro afatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, Feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, Ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, Feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao, nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro ahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tahaka ny teo aloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Vavaka ho an'ny JMJ Madadis. Andriamanitra Rainay ô, entanin'ny Fanahinao Masina izahay ka midera sy misaotra Anao. Tsy misy miafina aminao ny fiainanay tanora, ny halemenay sy ny hafanam-ponay. Miredareda ao anatinay ny faniriana te hamaly sy hanatanteraka ny antsonao miantefa aminay tsirairay avy. Araka ny fanentanan'ny Papa Joan Paoly faharoa manao hoe Miezaha ho tanora tia vavaka, mandray andraikitra, mahay miafy sy mifampizara, tsy hivily amin'ny lala-mahitsy, ho tanora apôstôlin'ny tanora. I Jesoa Zanakao ihany koa dia naniraka anay toy ny nataony tamin'i Masindahy Paoly nibebaka manao hoe, Mitsangàna fa ataoko vavolombelon'ny zavatra hitanao ianao. Koa ombao mandrakariva ny fahasoavanao izahay, ry Ray, ary enga anie ny Fanahinao Masina hankahery sy hitari-dalana anay mba hahatontosanay izany iraka izany araka ny sitrakao. Miaraka amin'i Masina Maria, Renin'ny Zanakao, sady Reny no modely ho anay tanora, ary ireo olomasina sy olon-tsambatra mpiaro manokana ny JMJ izahay no mitalaho izany aminao. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zanakao Tomponay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.